Mandeha magnaia moa gny lianao? Ao tsika zany misy fagnontania zay vao magnaia moa gny lianao? Antso fahatelo tsika androany, zaho te hanaovantsika azy. Gny liako mandeha araky gny fahatahorako an-dRagnahary. Mandeha araky gny fitahora an-dRagnahary. Andao tsika hamaky ny tenin-dRagnahary. Salamo faha fito 27 amby Salamo faha 27 ka gn'andininy faha 11. Ndao vakiantsika iaby izay. Salamo faha 27 gn'andininy faha 11. Izao gny volagniny, amin'ny agnaran'i Jesosy. Ampianaro gny lalanao raho, Jehovah ô, ary tariho amin'ny lalana marina noho ny tariho amin'ny lalana marina aho. Zay gny ataony. Vao manomboka i, zao nataony hoe, Ampianaro gny lalanao zaho, Jehovah. Tariho amin'ny lalana marina zaho. Samy mangataka an'izay aby tsika vao mi vao misokatsy fagnentitsika eo, vao misokatsy ty, vao mifoha baka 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 amy kitselitsika eo, baka amy fandriatsika eo tsika lafa zay hoe, Dragnahary e, ampianaro lay zaho gn'androany toy, tariho amy lalana aho, lala soa zaho androany. La mivavaky mihitsy tsika hoe, Ndragnahary, ampifantaro ahy lay gny lala hatao androany, hum, ino gny lala sitraponao gn'ataoko gn'androany, ampianaro ahy lahy. Ndragny mpanao salamo any nanao an'izay, salamo faha 25, salamo faha 25 gn'andininy faha efatsy, zay ro nataony. Ampahafantaro gny lalanao zaho, Jehovah ô, ampianaro gny sitrakao zaho. Voapinjiko mifoha baka agnabo fanjia eo zany la fa izay no fanontania tokony hapetakitsika. Izay no fangataha tokony hataontsika. Fa izao, ino ny raha tokony hataontsika zany? Laha ampafantarina anao vadiny va io? Ino ny raha tokony hiova aminao ao? Hatahotra azy iha va handeha araky ny sitraponao? Handeha araky ny programonao zao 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 la la liste sans page ao. Ry namako, Ndragnahary tiany tsika hanam-pahendrena. Tiany tsika handeha araky ny sitrapony. Izao no ataony. Izao no ataony amin'ny Salamo faha 25, andininy faha 12. Ia ro lehilahy matahotsa an'i Jehovah ia? Ia ro ampianariny izay lalana tokony harahiny? Ho safiriany. Laha iha zany tsy matahotsy an-dragnahary, laha iha zany tsy matahotsy an'i Jehovah, tsy hampianariny zao iha. Fa laha agnatinao ao, laha avy baka amin'ny fonao marina, baka amin'ny sainao marina zany, baka agny eritseritsinao vatany hoe Jagnahary zaho lay mba ampianaro gny lalanao, zaho lay mba handeha araky gny sitraponao, le ampianariny iha. Fa laha iha zany mbo mbo agnahinao ao le ampianaro zao fe zaho tsy mahefa. Ha ino ty sitraponao fe zaho tsy hagnaraky. Eh! Diso ialahy zay gn'ataonao. Ka izao, atao fepetsa agnatinao ao gny fatahoran-dragnahary. Atao fepetsa agnatinao ao. Ampoliko indraiky le raha volagniny teo igny. Ia ro lehilahy matahotse an'i Jehovah? Ia ro hampianariny ny lala tokony horihiny? Fa tsy olo tsy matahotse an-dragnahary io aby io. Marina hoe mieritseritsy an-dragnahary avao antsika sanandro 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 sanandro, fe ndao lahy, ndao mba hatahotse an-dragnahary tsika io. Mba matahora an-dragnahary. Laha tsy vitanao zay, sarotry Ndragnahary zao anie, Ndragnahary soa. Ny hitantsika taloha teo fa Ndragnahary zao la, ny Jesosy zao la vitany ny nanday ny fahotanao, ny hakeonao, ny haratianao, vitany nanday ny raha tsy manjary nataonao, le nahanto ambony hazo fijalia igny, nahanto hangakasoka jaly igny, le nimaty, le nalevina, handresea ny fahafatesa, handresea ny devoly. Ia tsy maharesy azy fa Jesosy naharesy azy. Hatea! Soa Ndragnahary zao, mahity Ndragnahary zao, tiako iha, asako iha ho asany, ma tiako iha. Ndragnahary nivola an'izay aminao. Fe raha iaby rezao, koa raha tsy de misy dikany, laha ohatsy ka iha tsy matahotsy azy. Laha ohatsy ny fonao mbô milietsy mbô manditsy avao hoe aha gnahy avao gnahy Ndragnahary toy ndra nangatahako hoe ny sitraponao aha aha gnahy tseky aloha tsy mety amin-dragnahary zay matahora azy iha gnazy atao ho priorité gnazy ro atao ho loha lahara ny salamo a. Ny Salamo dia mivola raha manahaka an'izao. Salamo faha 17, gn'andininy faha dimy. Salamo faha 17 gn'andininy faha dimy. Izao no volagniny amin'ny agnaran'i Jesosy, Ny liako maharitsy amin'ny lalanao, tsy solafaky ny tomboko. Teo izay hoy, Ny liako mahatsy amin' ny lalanao, tsy solafaky ny tongotro. Tomboko io zany tsy tsy solafaky. Dia mbo ampia i raha io amin' ny toko faha 18, andininy faha 36 dia mbo tohiza i raha io, Halalahinao ny lala hodiaviko. Fa sandra halalahin-dragnahary zany gny lala hodiavitsika, tsy mangovitsy io halikitsika io. Tsy misy raha tokony hampingangovitatsika, hampihemotsa atsika. Safen-dragnahary mihitsy zany ro mi-diriger, ro mitariky gny fandehatsika hoe ignanako, izao gny hataonao, itoy gny le hataonao. Fa halalahako sandry ny tetoy, raha neritseretinao tsy ho tsy ho vita iny, raha neritseretinao ho sarotsy iny, fa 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 halalahin-dragnahary ho nia avao, fa ataony ho nia avao, la soasoa avao gny lalanao mbeo, lava riaky iha mbeo, halalahiny lahy ty lala hombanao, tsy hangovitsy gny tongotsinao. Zagnahary manao an'izay. Ino gny vokatsin'izay? Hasambara lahy. Ia moa nareo tsy mila fahasambara? Tsy misy olo mivavaka hoe Ndragnahary, Ndragnahary, izaho mba mba mivavaka aho mba ho pohina e. Tsy misy manao an'izay. Mivavaka aho mba ho tena iaho ty fara sahira mare amin'ny tany itoy. Tsisy manao an'izay na hoe mivavaka aho Ndrahary mba mba ho very amin'afobe any. Tsy misy olo manao an'izay. Fa kanao tsika mivavaky, ino gny objectif atsika? Mba ho sambatsy lahy. Eka, zay aby anio, ho sambatsy ambony tany toy, lafa avy koa paradisa ao, ho sambatsy koa am paradisa any. Zay gny raha tian-dragnahary ho antsika. Le ka manao zao hoe, zao fagnotania agnabo agny de hoe, magnaia moa gny lianao? Laha tsika zany tsy magnam-dragnahary, laha tsika tsy magnam Jesosy, laha tsika zany tsy matahotsy an'i Jesosy, tsy matahotsy Nagnahary, ia zany ro ekegnitsika ia? Ia? Tsy maintsy devoly. Lafa tsy an-dragnahary iha, automatiky agny devoly iha zay. Lafa tsy soa fagnahy iha, automatiky raty fagnahy iha zany. Lafa tsy lefa lefa manohitsy an-dragnahary iha, automatiky magneky an'i devoly iha zany. De zay no volagnina amy salamo voalohany vao manomboky bokin'ny salamo natao i Davida de zay ro raha volagniny. Izay ro raha teneniny, safaliny safara safaliny soa. Sambatsy gn'olo zay tsy mandeha eo amin'ny fisainagny raty fagnahiny. Ary tsy mijano amin'ny lala fandehanan'ny mpanota, ary tsy mipetraky amin'ny fipetrahan'ny mpaniratsira. Teo zay. Sambatsy zany. Laha ohatsy zany tsika ka tsy manohitsy an-dragnahary fa magneky ny sitrapony, la tena matahotsy azy ko lahy. Hasambara. Ro omena anao. Hasambara ny fiaignanao. Ka ndra inogno lay problème, ndra inogno raha misedra anao amin'ny fiaignanao, ndra ino misy fahoria mahazo anao mihanan'izao, tsy hangovitsia, tsy hangozohozo ny tongotsinao, ny lianao mihitsy, tena je. Zay, zay, gn'antony anie zay hoe Jehovah mihitsy, Ndragnahary mihitsy zany ro atahoranao, ro itokisanao, i mihitsy ro manoro gny hasianao ny tombokonao, itoy lianao anako, itoy gny handehananao, itoy problème toy tsy problème-nao fa problème-ko, fa sanja, sokafiko ty lalanao mbeo, fe zao matahora anakahy, matokisa anakahy. Salamo faha 40 enign'amby, gn'andininy voalohany ka hatramin'ny andininy fahatelo. Ino ty volagniny hoe rey? Salamo faha 40 enign'amby, gn'andininy voaloha'e ziskamin'ny andininy fahatelo. Zao gn'ataony, Ndragnahary ro fiarova sy hery ho antsika. Mpamonjy mora azo indrindra amy ty fahoria. Izay ro tsy hatahorantsika, ndra ho levogna aza i tany toy, ndra mifinja ho agn-driak'agny ny tendrombohitsy io, ndra manao akory, mirondro manao akory zany ny onjan-dranomasina io. Aha. Ndragnahary avao ro Mpamonjy antsika. Ry longoko iaby, ndao tsika hatahotsy Ndragnahary. Hatahotsy Ndragnahary. Mbô tsy vita eo raha igny. Ampiantsika amin'ny Salamo fahafolo enign'amby andininy fahavalo, asiantsika Salamo faharoa amby 60 andininy faharoa, hahatokisantsika tsara hoe Ndragnahary io anie ka tena tena mandahatsy ny lalantsika, Ndragnahary io anie tena miaro antsika, Ndragnahary io anie no mampahery antsika sanandro sanandro, ka mba atahoro, mba avakao avao. Dia izao no volagnina amin'ny Salamo fahafolo enign'amby andininy fahavalo, Ataoko alohako eo mandrakariva Jehovah, ankavanako i, le tsy hangozohozo zaho. Tohizantsika. I vata ro vatolampy sy famonjeanakahy. Fiarovana avo ho anakahy, tsy hangozohozo loatsy zaho. Ndra mahare manao akory zany probleminao njy raha indroany. Ndra problème manao akory probleminao nahoda. Eh iha manenty hananikeo. Apetsaho amin-dragnahary. Ino gny lia hataoko? Anao akory gny faminjako agnatin'ny raha toy ato? Matokisa azy. Mavakà azy amin'ny raha ataonao iaby. Agnotanio hoe, mifagnaraka amin'ny sitrapony le raha ataoko ty va? Laha décision toy ray ambesiko zao hagna magnaraky sitrapony décision ty sa laha gny liako zany ataoko magnatoy magnaraky gny raha tiany sa ha za mavaka avao sa fe i ro nagnavotsy ahy, i ro tia ahy. Gn'olo mety hivola raha raty na mety hivola raha tsy manjary aminao na mety hanoro hevitsy tsy manjary aminao, fa gny voalohany tena ilanao hevitry zany de Jesosy Ndragnahary mifagnaraka aminy va gny raha ataonao fa tsy mifagnaraky na mifagnaraka am raha atahoranao va gny raha ataonao sa tsy mifagnaraka am Ndragnahary atahoranao. Matahora lay Ndragnahary a! Matahora Ndragnahary. Ze kila raha tiany hataonao, lafa ia nangataky hoe ampianaro ahy ty lalanao Jehovah, ampianaro ahy ombaia ty fa ty tokony handehanako, le oriho zay, ka miankany sasy, ka miliatse sasy riha nahoda. Ze sitrapon'Agnahary avao atao. Matahora Andragnahary, avakao Ndragnahary. Fa ka gny hevitsinao avao hevitsinao. Matahora Ndragnahary. Ka laha mipetraky gny fagnontaniana zany etoa hoe, lia magnaia moa gny lianao toy? De zao ro ataontsika hoe, lia magnam-Dragnahary agny, lia agnatiny ty favakà, agnatiny fahatahora an-Dragnahary. I homba anao, hitahy anao ary handeha am-bavaka izay fanapahan-kevitry ndra tsy mivola e, ndra tsy mananga-tany e, manenty ananiko eo, azoko antoko fa mba misy fonao mitempo avao hoe da to vatana injao, la to vatana injao, tsika tokoa tokony hatao tsindragnahary. Ndao handeha tsika am-bavaka izay, hivavaka tsika moa. Dragnahary mpagnavotra anay. Nataonao rehinay gn'androany fa kay hondy zahay tianao hampianary, tianao ho tarihy amy ty lianay iaby, tianao hatoro hoe itoy ty lianao, ty lianay rafa savazava ao ty talo ty aloha agny hahapalalaka azy. Ampianaro zahay hatahotsy anao Ndragnahary. Atao am-po'ay ao, atao an-tsainay tsirairaiky aby ao ny fahatahoragna anao. Ka gny raha ataonao iaby lay Ndragnahary, gny lia hataonay iaby le lia mifagnaraka amy sitraponao. Raha hataonay iaby de mifagnaraka amy ty lilinao. Meteza riha mihitsy ro hitahy anay mandritra an'ity andro any ity. Iha manao izao ndra igno gny raha mahazo anao, zaho le le ka ka mihozongozo nareo. Apetraka apetsakinay aminao ty fiaignanay, ty asanay, ny fianakavianay mba tena hatanjaky marina zahay safe iha ro mpiaro sy mpampianatsa anay. Amin'ny agnaran'i Jesosy ro angatahana izay vavaka izay. Amen.